Taranja hakarate io ndivon'ny zareo eo amin'ny kokoshinkai izany a tahaka ny isan-taona ady mikarakara ketsika zareo rehefa volana aprily tahaka izao etsy amin'ny dojonesika etsy antanimena ampitendreny toraka ity dia amin'ny fahafito amby roapolo ny ity volana ity no anaovana izay etsika izay fifaninanana manome fanazavana bebe koa amikasika izay indrindra ary sy ny tompona andraikitra ndray matofo rakoto berina isan-taona moa izay manao an'la championnat na Kyokushinkai anakiato amin'ny izy ka isaky ny mois d'avril ka izy io zany a manomboka tamin'ny 2010 première édition zao moa zany efa quatrième édition de ny antony zany a isan-taona ianao manao zavatra azahoana mijery ankizy koa zany anatin' izay sondrotany sy ny karazana alohany tonatsika amin'ilay mampiavaka angamany a dia ohatra amin'ny mazatra alohany a misy an'la mandeha par catégorie catégorie le ambanimbany a dia avy eo le atonotonona di lefa zazatra zany dia anatiny de rehefa avy eo zay a misy an'le hoe tena grand open zany nyfangaro le catégorie de ny tena mpiavaka anazy amin'ity a ny amin'ny kokushin karate zany efa anao passage de bras ohatra ny hoe ceinture marron anao hiakatra anao dan test premier dan dia manao dix combat obligatoire zany dia anao an'izany zany zay io a amin'io amina ceinture marron anakiray a mety izy no champion na tsy champion tsy maninona fa ampiseho an'le hoe fanenana combattant anaky folo zany izy de hiteo zany hoe tavaboaka sa sy tavaboaka de esse fotsiny io a tsy passage de grade koa fa na zany ara tena combat le zavatra atao de ny mampiavaka faharoa zany a isy maître na japonais a sixième dane sy quatrième dane maître na kendo tena japonais zany de anao démonstration na kendo eto koa izy amin'ny fotoana io inona ny antony angalana an'le kendo satria le kyokushinkai a sy ny kendo zany a fony lalina kokoa zany a sady mitaiza koa amin'ny resaka hoe esprit samouraï zany de manafatra mihitsiny zany kakaro hoe aloha asinan'le kendo mihitsy nahitana sady ny teknicité an'le izy a lay moa zany hoe resaka hoe mitana azo chine sy ny karazany fa l'esprit de combat zany a ohatra mitovy ihany sy ny toetsaina ao anatiny.